De zay efa nazavaiko anao teo le izy dokotera fa io masoko io marary mihitsy ary tena isan-kariva tena mandreraka mihitsy, mavesatra, mikipikipy foana e! Tsy haiko aloha za miteny hoe nahita anao, mahita ve anao? De zay le izy e! Hitako anao, ianao omena fanafody, mankany amin'ny pharmacie elah a! Mankany amin'ny pharmacie? Ie, de ty no asiana ty an, de ty zao comprimé de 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 zay, sirop ty anakiray ty, maraina anao an mihinana an'ity iray an, atoandro an, hariva, azonao, trois fois par jour, ty indray an amin'ny maraina fotsiny an, de amin'ny hariva, ary amin'ny atoandro. Merci, misaotra anao an, monsieur docteur. Mahazoa fahasalamana. Merci. Mody a! Oui, oui. Manao dokotera? Manahoana elah? Tena le nasaina nankany am pharmacie ary angamba le fanafody tena tsy mandaitra mihitsy ah. Vao mainka ny masoko marary be e. Ah, elah le le marary maso iny? Ah. Marary ihany ve? Tsy haiko mihitsy fa marary be io e. Inona problème an'ity baolina ity? Ny ila, ity no tena marary fa ity tsy de maninona. Inona ary ty problème lahy ty ary e? Ka tsy fantako fa isaky misotro dite aho tena marary foana ny masoko e! Isaky misotro dite a! Vao mihinana dite aho maraina, mihinana dite aho miaraka marary foana. Zany ve? De ahoana zany? Tena tsy haiko e! Any aminao ny solution. Asa aloha omena dite indray zany elah ko! Sao de mba resaka dite kosa elah ty e! An? Ty indray aloha Aza ataovy koa andrama, resaka dite. andrama indray aloha ty. Ty indray aloha ataovy an! De atao telo mihitsy. Zay. Ty indray an, isaka atoandro fotsiny ialahy mihinana an'ity an. Ty sirop ty zany aloha tsy miala mihitsy e. Sirop tsy miala. Maraina de amin'ny hariva isaky ny atoandro izy. De ty indray an, trois fois par jour, maraina, antoandro, hariva. Iny zao no tena are tena fanafody maso tena dangereux fa raha tsy afaka iny tsy Tena haiko tsony e. ohatran'ny mitady hanongana mihitsy lery izany doko a. Zay e, misaotra anao. Sirop tsy miala. Ok ok, ya ya. Any pharmacie nareo mandeha. Oui. Oui. Mandroso. Ah. Mbola ela ihany ve le ty? Manana dokotera. Manao ny petrapetra. Ah. Vao mainka pile-so ah. Ary lasa ohatry ny nivadika mihitsy ny akanjo ah. Aiza? Ah, zay. Ava dokotera amle maso efa marary de tena tsy hitako intsony ah. Fa misotra an'le dite aho de vao mainka pile-so. Pile-so be mihitsy ny Inona inona zany le dite sotroin'lah ty? Inona dite ohatry ny ahoana? Dite, dite reny fa de tsy haiko mihitsy fa de marary foana tsy afaka mihitsy. Lasa aloha. Zavatra kely mba testena fa tsy. Marary mihitsy aho. Ty zao misy dite fisotroiko isaka maraina an. Izy ty ohatran'ny efa somary mangatsiaka mba jereko fa ohatran'ny ahoana loatra fanaovan'lah an'izany zao. Misaotra anao dokotera sady zahay mangateta be tany nihinana fanafody e. Ty mba sotroy e, mba madio ty a, io anatin'ny thermos io mihitsy io alaiko. Fa misy siramamy a. Eny e, za manko misotro an'io koa fa mba jereko anao foana Ah. Quelle langue! Quelle langue! Marary be a! Zay le teneniko anao zaka mizotra aho marary be. Indray mandeha, indray mandeha, jereo anazy, jereo indray mandeha. Zay aho vao tena hitako ny aretina. Zay, zay an. Elah zao efa trois fois be zao mivezivezy aty amiko aty, tsy nakako vola mihitsy elah tamle taloha fa Zay lasa te handoa vola kosa e. Ka zay elah hitako tena sur fa ho sitrana elah. Tsy ohatrinona? Marina fa somary alina aty fa mba amboarina nga fa tena. Eh. Fe an'olona mody olona raha marary ihany. Sady volo mangana. Inona zany ny solution? Solution hitan'lah, rehefa misotro dite elah de esory aty sotro ty, zay de sotroy. Za ve? Ahoana? Ohatrany tsy maninona marina.